feno zany. Feno mitako Tsara avao raha tsy faholo da izy mankatatsy zay raha satria izaho mitadiagna anazy. Hoe tadiazateny mba mampipitiky Izaho Madame Elise ase miara-miasa miara-miasa amin'ny projet Vosira amin'ny Sud Madagasikara zany. Aseny Tanambao. Zaho eto moa zaho fampadasinareo fa Elise fagnitanara fahasalamana zaho eto zany. Miara-miasa mampitolomasinigany zay aho zany. Magnambara ny zava-misy amin'ny fokontany misy anahy ity. Ohariko avao zany amin'ny resaky kitrotro zany. Dia anjaranay zany mampita amin'ny mpisabo zany hoe misy tranga sahala amizao amin'ny fokontany agny. Dia magnara-maso, magnatitry ny marary magnegny na mandefa ny marary. Dia magnara-maso koa ny fahasalamany marary. Dia mandefa tatitry sambolana amin'ny dokotera. Ny mahazava-dehibe anazy, zany dia ny fahaizako mifanerasera amin'ny tokony miara-monina aminazy zany mampita ny zava-misy amin'ny fokontany atiky zany amin'ny resaky fahasalamana. Amin'ny alohan'ny focus zany Lambobe sy mahalala zany amin'ny resaky fahasalamana, ny fomba fitezany ny zanany ao, findesany anazy amin'ny tobim-pahasalamana, amin'ny fomba fanaovan'ny dokotera tegna sy ny karazany zany. Fa no fa vita zany ny focus group igny mba fa misy zay mandray an'izay raha zay zany. Na dia tsy atao hoe zato isan-jato zany mba misy mba hitan-tegna zany ny fivoatsiny hoe mba magnaraky ny fanentanana izay ataonay avao izy. Ndre atoandro ndre hariva agnato nofa mitondra aretin'igny izy dafa mahavoantazy mibekesika zay. Hariva ny tazy moko. Ngani farany ny moko mamindra tazy. Zay. Da amin'ny toera ino zany